Kolo FM manolotra ho anao. Misterin'ilay efitra telo. Tantara mitohy, nosoratan'i Aloka Tevson. Novelomin'i Tapa-porohana, Christophe Rabearimanana, Faly. Miaraka amin'i Nirina, Sofaniry ary Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Minotiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. Eh, afa-panadinana soamatsara ihany ianao tsy anaka. Ka raha ny hevitrao mbola hanohy sa hijanona amin'izay? Hum. Satriko dia satriko ny mbola hanohy fianarana ry Neny fa noho ny fahasahiranantsika dia aleoko amin'izay mijanona mamboly sy miompy manampy anao amin'ny fivelomana ka. I Dada ange ka tsy mba eo intsony ka hoe andry iankinana e. Honjohonjontsika mianaka irery sisa amin'ity fiainana ity. Sady mampalahelo ahy ianao ry Neny raha avelako irery eto e. Tsy maintsy handeha any an-drenivohitra aho raha mbola hanao fianarana fa tsisy kilasy sahaza ahy intsony ity. Aza ampatsiahivina intsony ny fahalasanan'ny dadanao anaka ô. Zary hiverina indray ny aretim-poko. Zaza manam-pahendrena tokoa raha ianao anaka. Tsapako mihitsy izany amin'ny fiahianao ahy. Tiako tena tiako ange ianao ry Neny e. Tsy manana ankoatra anao aho. Tsy zandry, tsy zoky, tsy dada mba hiantahantana fa ianao dia ianao irery ihany. Eny e, misaotra. Misaotra betsaka ry anako. Odry. Tiako ihany koa nge ny zanako e. Toa mirotsaka ny ranomasonao ry Neny a. Hum, aoka moa izay e. Ka faly loatra ry Aritefy a. Tsy mba manana ankoatra anao intsony koa anie ahy e. Ianao irery sisa no hany mbola mampisy ahy eto an-tany. Ah, Neny koa. Ndao andeha hamboly tsaramaso eny an-tsaha amin'izay tsika fa efa vitako voatra ao ny tany asiana azy. Zany? Ka ndao ary e! Aha, andraso aloha handoatra vomanga ho entintsika eny ko. Raha mba fantatry Neny mantsy fa tena mbola te hanao fianarana fa noho ny alaheloko azy dia tsy maintsy manapa-kevitra ny tsy hanohy intsony aho. Inona moa izay baka raha amin'izao vanim-potoana izao e? Ohatray, fa tsy ity ve ry miondrikondrika ery amin'ny tanimbary ery io e? Ee, aleo rangahy hidinako eny e. Efa elaela ihany mantsy leroa no tsy heno intsony. Tsy fantatra izay tena programany nefa ny fidirany ity efa antomotra ihany. Jereo fa sondriana manokatra an'ireto ahi-dratsy mihitsy ny lehilahy izany e. Ahoana Ratefy a? Ah, hay ve Tolo e? Hum, manaitra koa ity elah zany ka. Ka nareo nge variana be ko. Hum, mazoto miasa be nge elah zany e. Aiza ka, tsy mba tonga mitsiditsidika tsony. Ka hita lah amizao e. Mafy letsy ny fiainana dia tsy afaka makaiza tsony e. Marina aloha zany fa mba azo fialam-boly sy fialan-tsasatra ihany ny vatana e. Hum. Aleo aloha sady ampiako elah no miresaka tsika. Tena tsy olana izany ka! Vao mainka tsara! Tsy sanatria ka hoe tonga namana vao mavomavo? Elah ty tena tsy. Hum! Mongotana ohatran'izao moa izany izy ity e! Ie, izay mihitsy fa tandremo sao ny ovy indray no hangotan'lah teo a! Io ahi-dratsy maniry io ihany no alaina. Eny lesy ry Tefy a! Hum! Fa ahoana ary ity? Ahoana? Mba ahoana moa izany ny fanomanana ny fidirana amin'ity hein? Tokony efa mikarakara ny fisoratana anarana amin'izay nge tsika e! Dadanay izao efa tena nanadihady ahy omaly hariva. Za letsy tsy hanohy intsony ry Tolo a! An? Maninona tsara hoe ry Tify e? Ka zany e! Tsy afaka manao fianarana intsony aho. Satria nahoana ka? An? Dia izay letsy ny antony tsy hanohizako fianarana intsony e. Humm. Ataoko aiza neny? Hitan'ilay ihany fa tsy manana n'iza n'iza ankoatra ahy intsony. Fa ialahy anefa ve aloha tena mbola vonona ny hianatra raha io voavaha ireo olana nolazain'lah teo aloha ireo hum. F'inona hoy ialahy no ahavahan'izany sakana tsy ahazoako manao fianarana izany intsony e? Tsy fidiny ho anay nge letsy izany toerana izany e. Tsapako lesy ny mahazo anareo ka te hanampy an'lah. Humm, zao lesy ry Tefy a. Hum, nenà. Raha tena mbola vonona ny hianatra marina ialahy an, dia hifampiresaka amin'i Dada sy Neny aho. Mino aho fa afaka ny hanampy an'lah izay raha hoe raha resaka ara-bola izany. Efa mifandray toy ny mpirahalahy mifanapatsy ange tsika roalahy e. Izay mahazo an'lah, mahazo ahy ihany koa. Euh, mahakasika ny renin'lah indray raha manaiky hipetraka any aminay izy dia. Teneno fa tsy olana mihitsy ange izany e! Misy trano azo ipetrahana soamatsara ao. Na andro indray moa izay masaka eo no itambarana. Ny tiako hahatongavana dia hoe tsy sahirana ara-tsakafo intsony izy fa hitambatra an'andro amin'i Dada sy Neny. Izany ve letsy tsy hanahirana be? Tena marina e! Na dia hoe mpinamana be aza tsika. Tsy olana ho ahy izany. Aza manahy elah a! Vao ilazako an'izany Dada sy Neny dia manaiky avy hatrany. Zarany koa ny elah mba miaraka amiko mipetraka any an-drenivohitra e! Hitan'lah ihany fa tsy manan-kavana eny izay. Izany hoe hiara-hipetraka tsika roalahy rehefa tonga eny e? Mazava ho azy lesy a! Humm, resaho ary moa Dada sy Nenin'lah dia hita eo ny tohiny e! Rehefa milamina ny amin'izany vao mampita amin'ny reniko aho. Zay zany e! Matokia ahy ialahy a! Eny letsy e! Dia tena misaotra an'lah letsy a! Tsy hisy fisaorana lesy izany ry Tify a! Fa avadiko aloha ny resaka. Hoe ahoana? Humm, fa inona marina aloha no nampisaraka an'lah sy Zina? Toa mianjona be kala raha mba mahatsafoky omaliko. Humm, tsy mety aminy intsony hono letsy za fa tsy mahavidy zavatra ho azy e. Humm. Naleony nisaraka tamiko ka nasolony bandy hafa aho. Mba sipa mora mivadika kay ny elako. Atao ahoana moa letsy fa zay le hoe tsy hanjary e. Dia izany sy izany ilay izy ry Neny a. Noho ny fiangavian'i Dada sy Neny Tolo dia mbola no fianarana eny an-drenivohitra no sady ho naman'i Tolo e. Ianao no mipetrapetraka eny amin-dry zareo eny mandra-paha zareo daholo no hiantoka amin'ny fianarana. Mety amin'i Neny ve izany? Hum, toa tsy miteny mihitsy hoa Neny e! Ka raha izany moa no hitanao fa mety anaka, ataoko ahoana e? Mitsodrano anao aho no fianarana. Dia tena tamin'ny fo madio tokoa ve no anaovany izany fanampiana rehetra ataony antsika izany? Soa sanatria ka misy ambadika izany anaka. Ee, aza manahy Neny fa tsisy ambadika izany io e. Asako. Olon-tsotra ange dadan'i Tolo iny e. Tsotra toa azy koa Tolo zanany. Hay moa e! Dia atao ahoana izany ity tranontsika ity raha hiala ato aho ka? Mitsidika ny trano foana re ianao ry Neny isan'andro a. Tsisy hangalatra ange ato e. Inona koa moa mba ho angalarin'ny mpangalatra ato e? Fa roviana no mieritreritra ny handeha any an-drenivohitra moa nareo sy Tolo? Humm, amin'ny zoma zao izay no hiainga. Humm. Mbola hitady trano hofaina koa mantsy rehefa tonga amiko. Hein! Ka raha mbola tsy mahita trano dia ahoana ka? Aiza no hivantana? Aiza no hatory? Dia tsy maintsy manofa chambre amin'ireny hotel ireny izany aloha ko. Humm, aza manahy neny fa tsy very an'izany intsony raha izay roalahy ka. Eny ary ko. Matoky ny fahendrenareo roalahy e. Tandremo sao tonga ny rendrarendra ny fiainana an-drenivohitra ka. Ees, tsy mahavoa anah raha izay rendrarendra ny fiainana an-drenivohitra izany re ry Neny a! Matokia ihany Neny. Eny ary. Ka andao ary hatory amin'izay e! Za koa izany ohatran'ny efa efa te hatory mafy mihitsy ka. Hum, soava mandry ary Neny e! Misaotra anaka. Hitako toa nalahelo be marina i Neny raha nilazako fa andeha any an-drenivohitra fa tsy hijanona aminy eto indray. Hum, atao ahoana tokoa moa? Tsy maintsy andeha hisintaka hitady an'izay mahasoa aho. Isaorako an'Andriamanitra aza fa nataony fitaovana hanampy ahy ry Tolo. Dia ahoana ozy ny henon'i lisany ity? Tsy nalahelo be izy ve tamin'ilay hoe tapa-kevitra ny hankaty an-drenivohitra? Tena tsapako nalahelo be letsy izy e! Ny ranomasony sisa tsy latsaka. Ndry toa hita very mihitsy. Eny e, na mamana koa ary ange mba nalahelo tamin'ny fampiazako azy ireo ihany koa e. Atao ahoana fa tsy maintsy e. Lavitra ny toerana misy antsika koa ny toerana anohizana ny fianarana. Aiza re isika mandeha tongotra tapak'andro vao mahita fiara? Rehefa mahita fiara indray mbola mandany kilometatra maro vao tonga. Any ho any amin'ny amin'ny 2 maraina any izany isika vao migadona any an-drenivohitr'i Fianarantsoa a! Ehe. Dia miandry andro hazava tsara vao mitady trano hahofa indray. Toa hoe misy toerana ahitana peta-drindrina ahitana an'izany trano izany anie any, dia io no tadiavintsika sy ialahy. Izany e? Ary mety tsy ho sarotra eo ange ny fitadiavana trano raha izany e! Misafidy fotsiny dia raikitra ny fijerena azy. Eny lesy e! Izay hita eo aloha ipetrahana dia mitady hafa indray rehefa hoe tsy mety amintsika. Mety tsara letsy izany e! Ohatran'ny hisaika kely amin'itsy rano mikoriana itsy aloha letsy ka! Ohatran'ny tena tsemboka be e! Ah, tsy maninona mihitsy izany ity ka! Sady aleo aloha miala sasatra kely kokoa fa efa midanika ange izany masoandro izany e! Eh, any izay Tefy, raha ny tokony ho izy dia efa mahazo fiara izay izy roalahy ka hihazo an'i Fianarantsoa renivohitra. Tena malahelo azy sahady aho izany. Tsy maintsy nandao ity reniny hikatsaka ny hoaviny mba hamiratra mantsy izy. Lasa toy ny tia tena be ary raha nisakana azy tsy hanohy fianarana kosa e. Fa ity izaho. Dia hipetraka amin'ny Iaratovo mivady ray aman-drenin'i Tolo aho ve? Dia mba mety ve izany? Sao dia hanahirana azy ireo ny fisiako. Ka maninona moa raha ato amiko ihany aho no mipetraka e? Tsy mety amiko izany hiala ato izany ka. Efa tato no nitondran'ny vadiko ahy fony mbola vao tonga tamin'ity tanàna ity voalohany aho. Ary tato ihany koa no namelany ahy ka aleo ihany aho ato e. Miteny amin'i Ratovo mivady mahakasika an'izany fanapahan-kevitra izany aho. Tsy hisakana ny fanampiana tiany hatao anefa izany. Raisiko soamatsara mihitsy. Hum, aleo izao ihany aho dia ho any amin'izy mivady ka. Hum, toa efa ho tonga anie izany fiara izany raha tsy diso aho e. Tefy anefa mbola matory be foana. Aleo rangahy tairiny lery e. Ol ty ry Tefy a! Tefy a! Ah, ah, ahoana letsy? Ah, efa haintsika izany. Efa akaiky ho tonga lesy e! Jeren'lah ny eo ivelany io amin'ireo jiro mazava be ireo. Oh, hay letsy! Marina tokoa izany. Ah, za letsy tena resy tory be fa reraka. Hitako mihitsy ialahy no natory be tompoko. Za indray aloha tsy nahita torimaso firy e! Taitaitra foana. Izany tokoa e! Hay, ary efa miditra ny stationnement ilay fiara a! Sa tsy izany? Hum, tongotsika ka! Ary nalaky ihany ange izy izany e! Mbola amin'ny roa maraina latsaka izao. Dia ahoana izany ny atao? Ka inona moa fa miandry ato anaty fiara aloha mandra-pahazavan'ny androko. Tsy maninona letsy izany e! Aleo andrasana hazava tsara vao mandeha o! Zay fa nijanona ny fiara. Ary tsisy mihetsika ange ity voyageurs rehetra izany e! Angamba hiandry andro mazava tokoa ko! Hum, ah, aleo aho izany lesy mbola hatory kely ihany raha izany ka! Mbola tena tao anaty torimaso lalina izany tairla teo iny ko! Hum, matoria re lahy raha mbola mahita torimaso e! Za angamba tsy hahita an'izany torimaso izany intsony sady mangatsiaka be koa nge lesy izy izany e! Dia aiza amin'ireto le ty no metimety amintsika? Toa lafo be daholo ange izy izany e! Tsisy natokana ho antsika angamba raha izao fijeriko azy izao letsy ka! Aiza letsy ka! Tsisy latsaky ny 100 ariary. Humm! Dia ahoana izany ny atao raha izany ka? Tsika anefa mila trano androany dia androany ihany. Dia tsy haiko letsy e! Ary tsy mety ve raha mandeha manontany any ho any aloha? Andeha hitety tokantranon'olona mihitsy ve? Reto hitantsika ireto nefa ange izao ny olana e! Sa ho bataina amin'izay alehantsika? Eh, ahoana ry tovolahy? No mitady trano angaha nareo izany? Ah, zay ve izany resahanao izany radada? Eny hoa. Ie, ianareo roalahy mihitsy ka. Mitady trano hofaina ve hoa nareo? Ie, mitady izahay ka. Hay! Fa mahita angaha ianao radada sa? Ie, mahita tokoa raha mety aminareo. Somary misitaka kely a. Any Ambatomena ilay izy efitra telo eo e. Zany ve radada? Dia ahoana lty zany ry Tify a? Mety amintsika ve zany trano zany? Ndao jerena dia hita eo raha mety e. Fa mety ohatrinona kay ilay izy radada? Ehe, andao aloha hijery azy tsika ry se a. Ka andao ary e. Aleo ampitondraina kalesa foana moa izany ireto entantsika ireto ko. Ndao ary e, somary lavitra miala eto tokoa raha izany Ambatomena izany a. Fa iza aloha ny anaranareo mirahalahy e? Ny ahy Rabeza, azo antsoina hoe Dadabeza fotsiny dia mety. Dia faly mahafantatra anao Dadabeza. Ie. Za moa izany i Tolo. Dia ito namako ito indray kosa no Tify. He ka faly mahalala anareo roalahy zany ko ary andao amizay raha handeha zao taraiky. Andraso kely aloha teny amin'ilay bandy mpanosika kalesy io aho. Ohatray hay ve eto anareo roalahy reo e. Eh! Ito ilay trano ry izy mirahalahy. Aleo aloha sokafana mihitsy ny varavarana. Ary mangingina kely ange aty izany ry dadabe e! Fa azo ambara hoe tsara aloha ka. Eh, tena tsara aty ka. Trano tsisy rihana, mifefy tamboho tsy dia avo. Misy zaridaina eto an-tokotany. Efa ela tsisy mpikarakara angamba izany e! Misy paiso sy voasary maniry ny manodidina azy. Haa! Ary variana be anie ny naman'i Ze zany e! Fa variana mandinika ny manodidina angamba lery io. Ie, hitako hoe mety tsara amiko aloha vao hita fotsiny ety ivelany fa ny ao anatiny tsy hay e! Hay efa misokatra anie ny varavarana ka andao amin'izay raha hiditra e! Humm! Hay ohatr'izao ny ato anatiny e! Ie, ohatr'izao! Ary malalaka tsara kosa ko! Fa ahoana aloha ry dadabezany? Ohatrinona aloha ny hofany e? Ary mbola misy fanaka ange io anjoro io izany e! Fa an'iza ireo? Ah, ny tena marina ry izy roalahy a! Dia efa ela be no tsy nisy nipetraka tato ka. Entan'ilay tompon-trano tato ireo anjoro ireo e. Azonareo ampiasaina raha mety aminareo. Fa iza no tena tompon'ity trano ity Radada? Izany hoe mpivady avy any Mananjara avy any no tena tompon'ity trano ity. Nody any an-tanindrazana anefa izy ireo dia napetrany tamiko ity trano ity. Za rahateo no nitokisany tety amin'ny manodidina e. Ah, tsy azoko ambara amin'izy mirahalahy kosa aloha raha ny marina rehetra sao tsy ho tamana ato izy ireo e. Hay ve? Ie. Dia ahoana aloha nefa fa maika hampiditra eto an'izay raha hoe raikitra ako? Fa mety aminareo tsara ato? Mety aloha e. Hita hoe tsy dia lavitry ny toeram-pianaranay raha ety. Ary misy ny rano, WC, douche sy ny sisa. Misy vovo fakana rano ao ambadika atsimo ao e. Ny gabone indray io ambadika avaratra io. Misy daholo izany ka. Tsara be izany fa ny hofany ange mbola tsy voaresaka ao foana hatramin'izao e. Zao ry izy roalahy a, tsy hofaina izany ity trano ity. Mipetraka fotsiny nareo roalahy raha tena mazoto. Marina ve? Eny oa. Ie izany e, tsy manofa izany nareo roalahy. Eo amin'ny jiro ihany angaha nareo no mandoa isam-bolana? Fa maninona moa izany ianao no tsy mipetraka tato ry Dadabeza? Dia tsy olana amin'ilay tompon-trano ve izany hoe tsisy hofany izany? Izay anie sady hoe tsy havany akory ko. Ka tsy izany fa tsy nanaiky nifindra taty ry se ny vadiko a. Efa izany no itokisan'ilay tompony ka aza manahy nareo roalahy e. Mitovy amin'ny tompony ihany aho miresaka aminareo izao. Hay ve hum. Dia misaotra anao izany ry Dadabeza. Efa nanahy mafy aho izao hoe tsy hahita trano ko. Tena marina izany. Misaotra anao Dadabeza. Irak'Andriamanitra hanampy anay angamba ianao a. Aa, tsy misy isaorana izany ry izy mirahalahy. Ianareo no isaorana nanaiky hipetraka ato. Tonga dia afaka mampiditra entana amin'izay nareo. Milamina tsara kosa isika amin'ity trano malalaka dia malalaka ity a. Milamina mihitsy letsiko. Samy mitazona efitra iray avy. Ny iray kosa ataontsika roalahy lakozia. Dia izay ry izy roalahy fa andeha aho. Manaova izay mety fa hiezaka handanindalo eo foana ihany aho rehefa misy fotoana e. Eny ary e. Eny ary dia mbola mamerina ny fisaorana anao ry Dadabeza a. Tena mba mahalasa saina kely ihany lesy ity trano ity a. Aiza ka hoe hipetra-potsiny tsika fa tsy hisy hofany akory. Na za koa ary ange lesy mba somary gaga kely amin'izany e. Fa isaorana azy ihany aloha e. Iza no mahalala sao mba irak'Andriamanitra hanampy antsika tokoa izy. Amin'izay mba afaka hanaovana zavatra hafa ny vola tokony handoavana hofan-trano. Marina mihitsy lesy izany ry Tefy a. Aleo vitaina amin'izay aloha ny fandaminana ny trano fa maika hiala sasatra fa reraky ny diako. Ndao ary letsy e! Aleo atao haingana tokoa e! Soa ihany fa tonga dia nividy ny fanaka sasany mbola tsy ampy tsika tamin'ny vao tonga. Ity latabatra sy armoire ity aloha izany no ampidirina meloko. Eo miara-mibata e! Elah etsy aloha fa za eto. Ao! Ao ary e! Eo apetraka. Eto amin'ny sisiny tsara eo, eo. Eto lesy e. Vita. Ampiditra ny latabatra indray izany. Ah, ty indray aloha tsy mavesatra e. Ty angamba lesy atao amin'ny efitra atsimo eo sady azo ampirimana kahie ny eo ambaniny e. Tairo aloha bataina amin'izay e. Moramora ihany fa somary tery ny varavarana. Eo angamba ny toeran'ity letsy e, satria eto no asiana ny fandriana. Mety tsara ka. Dre. Fa inona marina ireto entana mifonofono eo amin'ny zoron-trano ireto e? Ka eo ange le entana nolazain'i Dadabeza fa mbola an'ilay olona tompon-trano tato e. Andraso i lesy mba jerena. Oay, valise lehibe iray ity. Dia misy vilany sy vilia maromaro. Oay. Misy poketram-behivavy ihany koa io. Oh, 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 ty, hmm? Nisy boky kely iray latsaka iny. Tairo hoe mba jerena ilay boky. Ary ohatran'ny diary anie izany e. Ary tena feno vovoka. Ie. Aleo aloha fafana raha ahitana azy ao anatiny ao. Diary Volasoa. Izany no eto amin'ny fonony. Tsiambaratelon'ny tompony ange ny ao ka hovakilina sy mba mahalala fomba letsy e. Oay lety e. Nisy sary latsaka tao anatin'iny a! Aleo raisina dia hojerena hoe. Oh, hay ity e! Sipa kely manja be a! Jereo lahy e! Oay marina! Tena manja lesy izany rasipa. Eto aty aloha mba jereko tsara. Malama volo. Izato fandaingana kely eo amin'ny tarehiny. Ny fitsikiny moa mambabo fo ery. Tena babo aho lesy e. Aleo rangaha ataoko câlin mihitsy ity e. Fa angaha tara amin'izady le ity le ty e. Ary toa fihin'ny lala izy e. Mampihomehy koa letsy elah ty ry Toloka e. Ka tiako lesy izy ry Tify a! Tena mba marina ange e! Mba aiza ara ny tompon'ity sary ity? Fa tsy zanak'ilay tompon-trano tato ihany ve io e? Misy soratra eo ambadika eo. Vakio e! Andraso e! I Anjatiana Volasoa, 2002. Humm! Izany hoe Volasoa ilay tompon'ny diary ihany izany io zazavavy io an! Mazava ho azy izany ko! Ary ampirimo amin'izay letsy ity fa manjary taraiky tsika nefa mbola betsaka ny raharaha miandry e! Aleo rangaha ampirimiko ato ity sary ity a! Ny diary kosa averiko eo amin'ny toerana nisy azy ihany. Izay. Ary aleo amin'izay mampiditra entana ko. Ndao amin'izay letsy fa taraiky be ange e. Efa iny e. Miraikitra ato an-dohako foana ny endrik'ilay zazavavy marina mafy. Rahoviana re no hihaona amiko ianao e? Tena tsy mety mahita tory foana ange hatramin'izao fa ahoana ary e? Tefy nefa vao nidaboka dia rendrika. Toa lasalasa any amin'ny sarin'iny tovovavy iny foana ny saiko. Tena adala mihitsy aho ty ka. Olona tsy fantatra hoe iza akory no mahalasa fisainana ato ohatran'izao. Tena tiako ange izy e. Izay no azoko ambara. Ah, aleo mihitsy aloha arehatra ny jiro dia mijery ny sariny ka. Aiza moa no nasiako azy teo? Ah, ay moa efa nataoko ato ambany ondana ato. Ty eto. I Volasoa ny anarany. Aiza re ianao ry Volasoako? Te hahita anao mafy aho izany. Ohatray. Ary ny sofiko ve no manenina sa ohatran'ny maheno feom-behivavy mihirahira anie aho izany e? Hum, toa ohatran'ny hoe any ambadika atsimon'ny trano any no fandrenesako azy izany. Fa amin'ny firy aloha izao e? Toa efa amin'ny 12 alina latsaka ko. Try, dia iza koa nefa no olona hivoaka amin'izao ora izao? Sady toerana mangingina ange ity misy anay ity e. Izany mbola manako izany foana ny feo mangany. Ahoana re no ataoko e? Ho jereko sa avela amin'izao? Ah! Sao sanatria fa mpamosavy kosa ary? Ah! Aoka ihany ka! Aleo miverina matory. Aleo pihana ny jiro dia miverina mitady torimaso fa tsy. Toa mbola matory foana tolo izany e. Mba matory maraina koa lery izany ka. Aleo rangahy tairina mihitsy aloha. Olo ty e. Tolo a. Ah. Fa misy inona ty e? Fa misy inona e? Mifohaza amin'izay fa mbola andeha eny Andrainjato ange tsika e. Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 8 ora maraina izao. Za efa nahavonona ny sakafo marainantsika. Marina ve lesy? Tena henjana be koa izany torimasoko izany ka. Ka tsy omeko tsiny ialahy fa tena reraka ange tsika omaly e. Rariny raha tory maraina. Haingana letsy fa efa ao ny sakafo maraina. Eny lesy a. Hifoha dia hisasa haingana dia mihinana avy eo. Raha mba fantatr'ialahy mantsy ry Tify ny antony nampatory maraina ahy ohatran'izao dia aiza ka efa tamin'ny iray maraina tany aho vao nahita torimaso. Nandre feom-behivavy nihirahira tao ambadiky ny trano aho fa tsy sahako nijerena akory. Andao amin'izay fa taraiky be e! Efa misivy sahady ny andro. Andao rehefa fa tafaomana tsara e! Aleo hidiana daholo ny varavarankely na izany aza ko. Iza no mahita sao mahasiaka mpamaky trano ety? Hum, dia hidio tsara koa ny varavarambe e! Zay letsy fa vita. Lasa amin'izay tsika. Hum, fa ahoana lesy ry Tefy? Hum, elah ve ity mba nandre zavatra henoko alina? Fa inona ny zavatra henon'la alina? Hum, za ange ity ka nandre vehivavy nihirahira tao ambadika atsimon'ny tranontsika tao e! Tokony tamin'ny 12 latsaka tany ho any. Hum, marina ve letsy izany? Sao mba nanonofy kosa ialahy? Tena tsy nofy lesy ry Tefy a! Nifoha mihitsy ange tamin'izay fa tsy sahy nijery azy akory e! Zany ve letsy? Mahagaga koa letsy izany ka! Nefa ange ka toerana mangingina no misy antsika e! Tsisy hoe trano manodidina azy. Ka zay koa nge lesy no mahagaga ahy e! Feo ohatry ny ahoana nefa sao mba mpamosavy no henon'lah? Hum, za kosa aloha mino fa tsy mpamosavy e! Ny mpamosavy ange hono rehefa mandalo na koa hoe manakaiky ny tany dia tsy mahahetsika ny olona ao an-trano e! Za nefa dia afaka nihetsika tsara. Hum, ka nahoana no tsy sahy nijery azy tao an-tokotany ialahy ka? Ka ohatran'ny natahotra kosa ko! Iza no mahita an'izay ao? Zao ary e! Hum. Fohazy aho raha mbola mandre elah raha alina dia jerentsika. Eny ary e! Aleo fa ho fohaziko elah. Fa andraso kely aloha hividy tena crédit etsy amin'itsy magasin itsy fa iantsoako an'i dada sy neny e! Marina tokoa letsy izany e! Sady mba iantsoako an'ilay reniko koa fa sao dia mitaintaina any izy tsy mandre akory. Tena lavidavitry ny toeram-pianarana ihany lesy aty. Zao ve lesy tsika vao tonga ko? Fa maninona no sokafan'lah ny vavahady fa toa variana mitazana eo fotsiny lah ko? Ka jereo lah ange fa misokatra ange ity ny varavarankely andrefan'io e. Fa angaha moa tsy nidin'lah tsara io talohan'ny nandehanantsika ka? Sa ve hoe nivahan'ny rivotra? Ohatra ity e! Toa nisy tovovavy lava volo be niserana teo am-baravarankely teo. Hitan'lah ve iny e? Hitako tsara iny e! Jeren'lah, iny mandalo iny indray. Toa tovovavy miakanjo fotsy lava be. Fa iza ity no tafiditra ao an-trano ao a? Andao lety hiditra any an-trano dia hita eo ny marina. Ah, ohatran'ny matahotra letsy e. Inona ny atahoran'lah? Io indray lesy izy a, mijery maka aty indrindra. Tovovavy tsy vaovao amin'ny masoko ange izy izany e. Dia iza ity? Volasoa lesy io a. I Volasoa hoy e. Ha, tonga vahiny izany tsika ko. Olo ty e. Hum? Toa ohatran'ny mbola mihidy ange izany trano izany e. Dia taiza izany ny nidirany tao an-trano? Toa mbola mety be tokoa nge izany e! Fa ahoana ary e? Aa! Sokafy amin'ny fanalahidy ary aloha dia ho hita eo izay ao an-trano ao e! Aiza moa no nasiako ny lakile teo letsy? Aiza ary izy teo lesy ity andraso aloha. Ay ity kay ka. Aha. Aleo sokafana ny trano. Izay fa nisokatra dia andao amin'izay hiditra aloha. Tena midobodoboka be izany foko izany. Iza re no ato an-trano ato e? I Volasoa tokoa ve? Ary aiza letsy izay olona ato fa toa foana ange ny trano e? Hum, tsisy tovovavy akory ato a. Aleo aloha jerena tsara aloha sao mba ao an'efitra ambadika ao e. Sa ve nanao fangalam-piry? Aleo aloha jereko hatraty ambany fandriana e. Hum, tena tsisy ninininona ato a. Tena voajeriko hatrany an-dakozia fa tsisy ninininona koa any a. Dia nankaiza tampoka teo ary e, an? Tsy haiko letsy ka. Aza mbola matory mihitsy aloha lahy fa aleo hiandry an'izay zavatra mety hitranga anio alina. Hiandry an'le tovovavy mihirahira ve? Izay mihitsy lesy ry Tefy a! Hamantatra ny mistery fonosin'ity trano misy antsika ity. Dia inona no iandrasana amin'izany? Mbola 8 alina ange letsy izao e! Ndao lesy hijery film amin'ity telefaonina-ko ity a! Misy film vaovao vao nampidiriko izay mantsy ato. Eny indray ary fa tsy maninona letsy e! Aleo aloha alaiko ilay mangahazo vao nandrahoina teo iarahana mihinana eto. Mandehana ary e! Mistery marina ity trano misy anay sy Tolo ity ka. Mba marina moa? Aiza ka? Nahita tovovavy mivezivezy tato an-trano izay dia rehefa nojerena tato anefa dia tsy hita popoka fa nanjavona tao anatin'ny indray mipi-maso monja. Dre! Ary toa misy tovovavy mitsangana eo an-dakozia io. Miondrikondrika ohatry ny manasa lovia. Sa manao inona? Miamboho ahy koa ka tsy tazako ny endriny. Ny volony lava mikiraviravy aty an-damosiny. Oh, hay! Zato akanjo anaovany e! Lava manarona ny tongony. Iza re io e? Fa mandroroa ve ny masoko e? Aleoko sihako mihitsy ny masoko fa tsy mahampino izao ka. Tsy mahampino. Fa inona ry ty no mahavariana an'lah ty a? Toa ela be. Hay, tsy elah koa letsy manaitra. Fa ahoana ry Tefy a? Teo letsy izy e. Nijoro teo aloha teo. Iza no teo e a? Tsy azoko mihitsy. Le tovovavy lava volo letsy e. Tena hitako teo. Teo ve Volasoa? Tsy fantatro fa niamboho ahy izy dia tsy hitako ny endriny. Dia nankaiza tampoka teo indray ary e a? Ka za nitairina teo dia tsy hitako tampoka teo izy. Ary sao mba ato ihany izy fa manao fangalam-pery amintsika. Oh, le ity ry Tefy a! Ary izany indray ilay tovovavy mihirahira. Henon'i lahy ve izany e? Eh, henoko izany letsy a! Manga feo marina izy izany a! Avy aiza ilay feo? Avy ao ambadika atsimo e! Andao jerena e! Andao ary e! Aiza ho aiza aty an-tokotany aty mihitsy izany olona mihirahira izany e? Io ry ty a! Aiza e? Io miondrikondrika manoloana ny vovo fatsakana io ko. Io andrefana kely io e! Mipetraka ambonin'ny vato mandry io. Tsy hita lava io ry Tity a! Oay! Hitako tsara letsy io a! Ndao, ndao hanatonana, ndao ary e! Sanatria dia volasoa tokoa ve ny tovovavy io? Fa nahoana no manao an'izao izy e? Efa eo akaiky eo izy. Dia ahoana? Inona no atao? Dia anontaniana lesy a! Aleo anaovako azy. Manao ahoana ianao ry tovovavy a? Ohatray. Zatra tamin'ny hira nataony izy dia toa mivokovoko mitomany indray. Nahoana ianao ramatoa kely a? Manao, manao inona eto ianao? Tsy mamaly anay foana izy fa mifokofoko mitomany. Ry Volasoa ve ianao e? A? Afaka mba mamaly anay ve ianao? Nitraka teo izy dia nibanjina anay. Oay! Toa i Volasoa tokoa. Fa taiza no nahalalanao ahy? Ka hitako tamin'ilay sarinao. Hum, hay hono. Fa nataonao inona ny sariko? Ah, ka tsy izany re fa sendra hitako e. Fa manao inona eto ianao ry Volasoa a? Maka rivotra kely eto aho. Maka rivotra amin'ity andro alina ve? Tsy matahotra ve ianao? Toa tsy mamaly indray izy fa mitanondrika fotsiny. Aza asiasian'lah fanontaniana aloha izy fa mety tsy tiany ange izany e. Ka misy zavatra tsy mazava letsiko. Nahoana izy no nanjavona tsy hita tao an-trano? Oay! Toa nisy rivotra mafy nifofofofo tampoka teo letsy e! Jamena letsy ny masoko a! Andrekako io! Oay! Inona ary ity? Fa ahoana koa izany rivotra be izany e? Izay fa nitsahatra. Ary nankaiza tampoka teo ilay tovovavy teo ity e? Tena tsy hita tampoka teo ve izy e? Izay vao mitombina lesy ny eritreritro a. Hoe ahoana lesy ry Tify a an? Avelo iny. Tsy olombelona toa antsika iny. An? Amin'lah zany dia efa maty Volasoa? Tsia kosa lesy a. Tsy mbola maty zany izy. Tena tsy mino ahy elah a. Ireny zava-niseho teo ireny letsy dia efa porofo mivaingana fa Matotoa iny vola soa mahataratara an'ilay iny. Matotoa e! Dia ahoana lty ny atao a? Ho tamana amin'ity trano ity ve tsika? Fa nga elah tsy tamana sahady e? Vao haingana kosa ange tsika no tonga tato e! Hum. Tsy tamana aho letsy raha korontana toy izao sahady no hisy ato a. Haharitra mandra-pahoviana ato? Inona ara no atahoran'lah an'i Volasoa? Za aloha tsy dia matahotra e. Tsika ange tsy nanao ratsy azy e. Hum. Fa mieritreritra moa elah fa tsy mahatotoa iny zazavavy iny e. Tsy mitovy tontolo amintsika ange izy ka. Nahoana moa an tsy hatahotra? Mbola tsy hain'lah akory nge izay tena marina na hoe mahatotoa izy na inona e! Aza maika hitsaratsara azy aloha. Ka ireny zava-nitranga niaraha-nahita sy niaraha-nahalala ireny dia ampy hilazako amin'lah fa mahatotoa iny tovovavy iny. Hum. Tsy hifanditra amin'lah mahakasika an'izany aloha ry ty fa aleo miverina matory ka. Aleo ny ampitso no hitsara azy. Oay! Hay efa amin'ny 11 alina izao? Ndao ary e! Raha vao matory tolo a, dia afindrako toerana io entana sisa ao io sao ka io no mahatonga ny Volasoa manangatra ato an-trano ato. Lasa ary aho fa soava mandry ialahy. Eny letsy a! Rahampitso maraina indray a! Mody hatory koa dia mifoha avy eo. Volasoa. Dia sanatria ka efa maty tokoa ve ianao e? Raha izany tokoa dia inona no mety nahafaty anao? Hum, tsy mino ny saiko ka. Tovovavy tsara tarehy ohatran'iny. Hum, aleo rangahy maka torimaso amin'izay an. Aleo mifoha amin'izay. Mino aho fa efa any amin'ny lanitra faha-11 tolo. Mitsangana moramora dia mitsaitsaika sao manaitra azy aloha. Tsy maintsy afindrako toerana io zavatra io. Ity eto ilay izy. Ampidiriko ato anatin'ity gony ity. Zay vita. Aleo bataina amin'izay. Moramora ihany lahy sao manaitra ny tolo eo a. Aleo mitsaitsaika moramora amin'izay ka. Sokafana moramora ny varavarana. Dry. Ary tena mifofofofo anie izany rivotra aty an-tokotany izany e. Dia aiza no hametrahako azy ity izany? Aiza re? Aleo rangahy ery avaratra ery a. Eo akaikin'ny voasary maniry no apetraka. Eto. Eto mihitsy e. Zay. Aleo amin'izay mandeha miverina miditra any an-trano. Tsy mihazakazaka madinidinika kely. Dia sokafana moramora indray ny varavarana. Mbola samy lesona be izany Ratolo. Aleo amin'izay mamonjy fandriana ka. Andry akaiky io. Toa misy olona matory eo ambony fandrianako io. Tovovavy miakanjo fotsy lava be. Ary toa mihosin-drà be ny kibony. Vonjy! Vonjeo e! Fa misy inona ry ty a? Manaitra mihitsy ialahy ty ka. Misy tovovavy mihosin-drà matory letsy ao am-pandrianako ao a. A? Marina ve? Andao ary anie jerena. Tsy ho any aho fa matahotra o. Andraso ary jereko any e. Fa aiza koa izay tovovavy mihosin-drà matory ambony fandriana eo e? An? Aza dia mifanadala lesy e. Jereo ny lahy fa lamba fotsiny ny eo. Jereo. Ka tena hitako teo mihitsy ilay izy ka. Fa nanonofy ve aho teo e? Toa fandriana tokoa sisa. Dia io fa niverina manjoro indray ilay entana nateriko tany an-tokotany voaniko. Tsy mampino an! Inona marina ny mistery fonosin'ity trano onenana ity e? Aa, hiverina hatory aho fa nanonofy angamba ny lahy teo ko. Aa, za aloha le tsy hiverina hatory irery eo intsony ka. Mba marina moa? Ka zao ary ny atao e. Mandeha any lah matory eo amin'ny efitranoko fa za no hifindra ato. Dia zao letsy e. Aleo letsy mitambatra ao amin'lah. Tsy mahatokana rery intsony aho ka. Le ty koa lesy tena kanosa mihitsy. Hay ve ka katao ohatrohatran'izany lah ty e. Tena tsy nampoiziko. Noheveriko fa hoe bandy mba hoe sahasaha. Humm, ok kosa letsy e. Nanofy ratsy an'ilay zanako any an-drenivohitra marina. Nonofiko fa Nenjehin'izany biby masiaka be izany izy ka azony dia notaritaritiny tamin'ny vavany. Andriako io. Inona re no mahazo an-janako any an-drenivohitra any? Tena mbola tsy nanonofy ratsy be toy izany ary izay niainako ka. Hum. Andeha aho any amin'ny dadan'i Tolo dia hiresaka aminy an'izao sao mba mahazo antso am-pindain'ilay zanako ihany. Malahelo mafy azy aho izany. Eh, rahoviana ary vao ho tafody ety indray ry zareo e? Hum, izao ihany aho dia andeha ho any amin'ny dadan'i Tolo ka. Zay. Iza koa ary ity miantso vao maraina ity? Za zany tena mbola te hatory mafy. Oay. Ary dada ange ity miantso ity e. Aleo raisina ka. Allo dada. Hein? Aa, salama tsara dolo zay ka. Ary nareo any? Hay, tsara izany. I Tefy ve? Io lery e. Ndraso ary omeko azy e. I Tefy e. Hum, hiresaka amin'lah hono Ranoro renin'lah. Eto aty ary e. Allo Neny e. Allo! Manahoana? Salama tsara ve ianao any anaka? Ie, salama tsara be ary Neny a! Hay, za koa salama fa mba te hahafantatra hoe nanahoana ny dianareo e! Efa nahita trano milamina tsara nareo roalahy a? I. Vao tonga dia nahita trano izay ka! Hay! Aiza izao ny eny io? Ee, Tsara aloha rehefa nahita trano e! Za io ato am dadan'i Tolo. Efa nifindra any neny sa? Aa mbola tsy nifindra, mbola any an-trano ihany. Hay ve? Ie. Karakarao tsara ny fambolentsika ry neny a! Aza manary ianao anako. Dia ataovy tsara ny fianarana a! Aza manany amiko aty ianao. Ieny re ry Neny a! Ie, zay ary fa mazotoa nareo roalahy e! Veloma dia amin'ny manaraka ndray! Velomy Neny, aty ny finday Allah. Tena mbola te hatory mafy be tsy aho zany ka. Kay le dia efa resy tory tampoka teo sahady. Aleo koa mba hatory aho fa tsisy atao izay androany. Mbola ny 7 maraina izao. Na amin'ny 10 any aza izay no mifoha inona ny olana. Inona koa ary no nanaitra ahy teo? Ohatry ny hoe nandre zavatra tao an'efitra ambadika tao aho teo. Oay! Tena misy famindran'olona ao ambadika izany a! Izany mbola mivezivezy izany foana. Iza re izany e? Andriakaiky ô! Toy iny niserana teo am-baravarana teo iny. Iny indray fa niverina. Tovovavy miakanjo fotsy lava be foana. Izany sahady. Izany mihirahira izany indray izy. Ny feony aloha dia manga tokoa e. Inona marina ary no misy misy ity fonosin'ity efitra telo misy anay ity e? Inona no nahazo an'ity hoe Volasoa? Fanontaniana mila valiny daholo izany. Raha mitohy aloha izao dia tena tsy ho tamana amin'ity trano nametrahan'i dadabe zanay ity mihitsy aho. Aleoko mitady trano hafa ka. Ilay rangahy iny no tsy mba nandalo mihitsy mba anontaniana ny tena marina. Nanatitra anay iny fotsiny dia tsy nandalo intsony nefa mba nilaza hoe handalo ihany. Ohatry. Aa, aleo rangahy fohazo ny tolo a! Tolo a! Tolo a! Mifohaza aloha elah! Fa misy inona indray ity a? Henon'lah ve izany e? Inona izany an? Ilay tovovavy letsy e! Nivezivezy tao ambadika tao foana izy dia avy eo nankany an-dakozia. I Volasoa? Aa, tsy fantatro lesy na iza na iza. Izany. Izany henon'lah mihirahira sy manakorontana zavatra ao an-dakozia ao izany. Ka andao raha jerena indray izy e! Aa, mandehana raha hijery fa za ohatran'ny tsy sahy tsony e! Andao lesy fa inona ary ity e? Manaraha avy aoriana fotsiny lahy. Ndao indray ary e! Ary moramora ihany e! An-dakozia izy izany. Andraisany feo manga ny marina. Tsara ery ny mihaino azy. Satria ary toa mitsahatra tampoka. Tsisy ninininona akory eto. Toa tsisy ninininona ato ry ity a! Nanjavona tampoka indray izy izany. Ohatry ny hoe manenjika aloka tsika ato amin'ity trano ity. Ah, tena misy zavatra jereko lesy ao anatin'iny diarin'i Volasoa iny e. Za koa efa nanana eritreritra an'izany a. Ka andao ary tsy hangatahana andro intsony dia ho savaina e. Hum, ty le izy ty. Aleo hoe tonga dia jerena izay voasoratra ato. Hum, ny any aoriana indray jerena fa lava be e. Andraso ary e. Ty izao misy hoe 8 septambra. Ny fankafantarana isinjaka voalohany teny Andrainjato. Sariaka bisika na sarika. Hum, andraso indray e. 17 septambra. Nitory fitia tamiko Njaka ka nekeko avy hatrany ny fitiavany ahy. Tiako Njaka. Arahana voro mitambatra eto ambany. Hum, tohizako ihany aloha lesy ry Tefy a. Tohizo e. 5 oktobra. Nahalalako fa nisy kambana amiko any ho any kanefa tsy mba nampahafantaran'i Dada sy Neny akory ny fisiany. Antontan-taratasy tombata no nahalalako an'izany. Tezitra tamin'i Dada sy Neny aho noho izany. Hum, hum. Fa, enina ve ity sa valo raha ity ve? Jereo e. Hoe, 6 oktobra letsy io. Hum. Nitsoaka ny ray aman-dreniko aho fa tsy tiako ny ataony. Naleoko nipetraka tany amin'ny Njaka. Hum. 13 novambra. Andro mangidy indrindra tamiko. Maty nisy namono ny Njaka. Mampalahelo koa izany e. Alefaso aloha vakio fa tsy. Hum. 24 novambra. Nisy resaka henoko fa irak'i Dada sy Neny ihany ireo olona namono an'i Njaka olon-tiako. Voaporofo koa an? Voaporofo tokoa izany taty aoriana. 2 desambra. Novantaniko mibaribary tamin-dry zareo fa hitory azy ireo noho ny asa ratsy ny vitany aho. Hum, 3 desambra. Dia nandositra ahy izy ireo nitsoaka nankany Mananjary. Za irery sisa. Nandao ahy Dada sy Neny. Maty ny olon-tiako. Io 5 desambra io indray aloha e. 5 desambra. Tsy zakako intsony ny ngidin'ny fiainana. Te ho faty aho. Aleoko miaraka amin'i Njaka malalako any ankoatra. Misetrasetra loatra ny tany. Volasoa. Humm! Zany lesy ny farany ato a! Namoa fo zany Volasoa raha azoko tsara. Mafy tokoa aloha ny nahazo azy e! Olon-tia ny lahasoa ve letsy no ampamonoana? Fanampin'izany mbola ray aman-drenin'ny lahy ihany no naniraka olona hamono azy? Mampalahelo lesy ilay zazavavy e! Tena maty tokoa izy izany e! Maty tsy hitako mivantana intsony. Mahereza letsy e! Mbola hahita sipa manja be mihoatra azy ialahy fa manàna finoana sy fanantenana. Misaotra lesy ry Tefy a! Ny hoe hahita tovovavy manja mihoatra azy aloha, hum, mbola baraingo izany. Za le tsy mino an'izany e. Ary andao amin'izay hahandro sakafo efa mitatao vovonana izao e. Efa manenjika Ramaria. Za lesy zany ohatran'ny tena tsy mandre hanoanana akory nefa efa tsy nikalo maraina tsika ko. Andao lesy hahandro fa inona ary ity e. Misy mandondona ange eo am-baravaranao izany e. Mba jereo kely aloha fa mbola manao zavatra aho letsy e. Andraso ary e. Iza ary izany? Aleo aloha jerena dia vita eo. Andriamanitro o! To, toa i Volasoa ity miaraka amin'i Dada Rabezy ity. Manao ahoana se? Ary toa variana be? Manao ahoana Dadabeza? Eh, salama. Fa, fa angaha tsy maty indray e? I Volasoa moa? Hum, fa angaha fantatrao Volasoa? Tsy Volasoa fa Lovasoa kambana taminy. Fantapantatro ihany ka. Hay ianao ilay hoe kambana taminy e? Ie, zahako. Aa, ampandrosoa aloha izay fa misy resaka tiana hatao aminareo mirahalahy e. Mandrosoa ary nareo. Fahagagana inona indray re ity androany ity e? Tonga ity ilay kambana amin'ny Volasoa. Toa faly sahirana ny saiko mieritreritra an'izany. Inona re ny zavatra hitranga eto e? Oay, toa misy tovovavy mitovy be amin'i Volasoa iny miditra iny sa sanatria dia ho matoatoa indray e? Mandrosoa ary nareo tompoko dia mahazoa toerana e! Eh, misaotra indrindra ry se a! Andraso aloha haka an'ilay namako vetivety aho e! Efa ito lika a! Manao ahoana tompoko? Manao ahoana se? I Tefy moa dia ahoana? Tamana tsara ve nareo roalahy tato? Aleo rangahy lazaina ny zava-nisy rehetra tato a! Tsy afenina azy ireo. Ka tena mila anao mihitsy izahay a! Aa! Betsaka ny baraingo tianay ho fantatra amin'ity trano ity. Zao ianao vao nandaloko. Fa nisy inona ry izy roalahy a? Aleo fa ho tantarainy anareo tokoa ny misterin'ity trano nametrahanareo anay ity ry Dadabeza. Fa mialohan'ny hilazan'i se an'izany aloha dia tiako ny mampahafantatra anareo, izy no Lovasoa, dia izy kosa no Tolo sy Tefy araka ny efa Nambarako anao tany an-trano ireny ry Lovasoa. Humm. Dia faly mahafantatra anareo mirahalahy. Dia faly mahafantatra anao koa izay e. Dia izay izay ny zava-nisy nahazo anay tato e. Oay! Tena lalina izany. Teo amin'ny famakiana ny diarin'i Volasoa no nazava ratsy taminay ny mety ho antony. Mety namoy fo tokoa izy ka namono tena. Tsy fantatro izay tena tohiny. Miala tsiny aminareo roalahy aloha za raha nanafina an'izao tantara izao taminareo tokoa e. Tena ifonako mihitsy. Zao mantsy vao tena manomboka mazava amiko ny zavatra rehetra. Indrindra tamin'ny fahatongavan'i Lovasoa avy any Mananjary zao e. Eh, zao indray ny zava-nisy araka ny nambaran'ireo ray aman-drenin'ny kambana. Izay tsy iza fa ray aman-drenin'i Lovasoa sy Volasoa. Zao le tantara, teraka tany Mananjary hono i Volasoa sy Lovasoa e. Ie, fa ty tezana zaza kambana nefa hono ihany mivoaka vao teraka de nentin'izy mivady nandositra taty Fianarantsoa i Volasoa. I Lovasoa kosa napetrak'izy ireo tany amin'ny bebeany tao Mananjary. Nanofa trano tany amiko tany zareo fony vao tonga teto ka rehefa tokony 2 taona teo i Volasoa dia navita ito trano ito zareo ka tato no nipetraka. Tamin'ny faha-17 taonan'i Volasoa dia nifankahita tamina tovolahy antsoina hoe Njaka. Tena nifankatia tokoa aloha ry zareo e. Tampotampoka teo anefa dia hoe nisy namono io zatovolahy io. Taorian'izany, tsy haiko izay tena zava-nisy fa nilaza ny hody any Mananjara izy mivady ray aman-dreniny kambana. Ary dia tena nentiny avokoa ny ankabeazan'ireo fanaka tato an-trano afa-tsy entana vitsivitsy ihany. I Volasoa tamin'izany ohatran'ny tsy te mipetraka an-trano firy. Inoako fa gaga ihany izy tamin'ny nialan'ireo ray aman-dreniny tsy nilaza taminy akory. Tsy ampy herinandro akory anefa dia niveriny ny dadany kambana. Toa hoe naharay hafatra hafahafa avy amin'ny Volasoa hono. Loza anefa tamin'izany fa maty irery tato an-trano tato Volasoa. Maty namono tena izy. Izy ihany no nanindrona antsy ny kibony. Maty namoy fo araka ny efa nambarany tao anaty diary tao. Nanapa-kevitra ny tsy hitondra ny razany i Dadankambana fa alevina aty ihany hono Volasoa fa mety tsy hanaiky handray azy ny fianakaviana any Mananjary. Teo ihany dia nangady toerana azo nanitrihana azy tato an-trano tato izay rolahy. Eh, tsy aiza akory ny nandevenana azy fa ao, ao an'efitra atsimo ao, ao anjoro atsinanana ao. Ahoana tsara hoe ry dadabe sa? Mipetraha aloha nareo rolahy fa mbola manohy ny fitantarako aho e. Alefaso ary tohizo e. Ee ka mitsara aloha nareo rolahy eo am-pitantarako azy a. Alefaso fa mihaino tsara izay. Mihaino izay. Mihaino izay. Rehefa rehefa voalevo ny Volasoa dia nilaza ny hiverina any Mananjary sahady i dadan'ny kambana. Niangavy be anay mivady anefa izy mba hipetrahanay ato fa hotambazana vola isam-bolana mihitsy aza hono ny fanekenay honina ato. Tsy nanaiky an'izany anefa ny vadiko raha nahalala fa misy razana milevina ato an-trano. Inona ny antony nanambazana anareo vola e? Ka amin'ilay zanany milevina ato zao hono misy maka an-tsokosoko ato sady hiandry an'ity tanàna ity ihany koa e! Tohizako ihany a! Alefaso re dadabe za! Ie. E, ka rehefa tsy nanaiky hipetraka tato ny vadiko dia. Dia ahoana? Nitady olona hapetraka ato aho dia iny sendra anareo roalahy iny. Raha nambarako anareo mialoha nefa ny marina dia mino aho fa tsy ho sahy hipetraka ato ianareo. Marina kosa aloha izany e! E, ka zay no tena anton'ireny zavatra nitranga tato ireny izany ko. Ary izay nge izany ny antony nampanangatra an'i Volasoa e! Hay ka e, ato amin'ity trano ity ihany izy ko. Ie, ato ihany izy ato. Ary izay ny antony hahatongavanay sy Lovasoa io, haka ny razana hafindra any am-pasan-drazana ny Mananjary Volasoa. Hum, ka efa nanaiky an'izany ve ny fianakaviany any? Ie, efa nanaiky ry zareo ka. Efa nanenina mafy tamin'ny vitany ihany koa nge Dada e. Nilaza aza izy fa naniraka olona nafay hanjaka tokoa moa tamin'ny fandrebireben'io tovolahy io zanany vavy mbola tsy ampy taona. Izany ve? Hum. Hanafay fotsiny no tanjony tamin'izany fa tsy hampamono hahafaty akory. Indrisy anefa fa matin'ireo olona namono azy Njaka fa nanohitra azy ireo hono e. Eny e, tia anaka loatra mantsy Dada. Fitiavan-janaka diso tafahoatra anefa ny azy. Nivily tamin'ny lalana tsy tokony ho izy mihitsy. Rano raraka tany ny azy ka tsy azo raofina intsony e. Fa ny antony niakarako aty Fianarantsoa io dia haka ny taolam-balon'ilay kambana amiko. Henjana be lesy izany tantara izany ry Tefy. Hay ve izany no misterin'ity efitra telo ity e? Humm, voavaly avokoa izany le baraingo mahakasika an'ity efitrano nametrahana antsika ity. Voavaly, fa ny mbola baraingo zao dia hoe efa manambady ve sa mbola tsy manana ilay kialakambana tamin'ny Volasoa? Satria hitan'ny lasa ady ny solony. Ssss, mbola tsy hisy peratra lesy ny tanany a! Mino aho fa. Ahoana hozy nareo roalahy a? Tsy izany re fa taratara amin'i Volasoa ange ity zoky lahiko ity e! Dia mino aho fa taratara aminao ihany koa izy io. Eshi! Andao aloha haka ny taolam-balon'ilay kambana amiko dia hita eo izany e! Ao fa ampianay nareo fa aza manahy sady ato an-tranonay ihany ange e. Fa manantena aho fa afaka mbola hifandray aminao foana ry Lovasoa a. Eny ho'a. Andao tsika ry dadabe hizaka ny taolam-balon'ilay kambana amiko a. Andao ary re anaka. Humm! Tena mba tsy nampoiziko marina lesy ny fandehan'ity trano nomeny hipetrahana tsy nandoavana hofantrano ity. Mba marina moa? Aiza ka niara-nonina tamin'ny razana izany tsika nandritry ny fotoana lavalava? Ohatran'ny fasana ange izany ry Tify e! Eny hoa letsy, tsy mba nanadihady akory tsika fa dia faly nahita trano fotsiny dia nonina. Aika fasana ity nametrahana antsika. Ka iza no nanapory Tefy a? Aa, na efa tsisy razana tsony aloha ao, tsy tamana ao tsony ah. Soa ihany aza fa nalaky nahita trano hafa tsika ko. Marina aloha izany e. Sady mba nahita trano akaikin'ny toeram-pianarantsika ihany koa. Ary mba nanao ahoana ny niafaran'ny fifandraisanareo sy Lovasoa? Zaka lahy ihany ve izy sa hoe ahoana? Zakako lesy izy ah! Efa nanaiky ny fitiavako. Humm milaza ny hakaty Fianarantsoa aza izy rahampitsoko. Milay be kosa letsy izany e! Dia mahareta hatramin'ny farany letsy e! Misaotra lesy ry Tefy a! Ary ialahy mba ahoana? Aleo aloha handeha celibat eny foana letsy e! Hilofo amin'ny fianarana aho mba hamaly babena an'i Neny e! Humm mety be lesy izany ry zandry a! Tohizo ny fikirizana izay efa ao anatin'lah. Fa zao ange lty e! Ahoana lty? Misy inona ndray e? Misy bandy mpiara-mibosy amintsika izany maniry hanodina film dia tiany ahodina sarimihetsika hono ny tantara nahazo antsika teny teny Ambatomena ireny. Ataovy matotra kosa e! Dia inona no atao titre amin'izany? Mbola tsy fantatro letsy a! Nga tsy mety raha atao hoe Misiterin'ilay efitra telo. Kolo FM nanolotra ho anao. Misiterin'ilay efitra telo. Tantara mitohy, nosoratan'i Aloka Tefson. Novelomin'ny tapa-porohana, Christophe Rabearimanana, Faly. Niaraka tamin'i Nirina, Sofaniry ary Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Mimitiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-porohana.